Miakatra tokoa ny vidin'ny charbon na eo andrenivohitra Moramanga za dia mahatratratra any amin'ny 75 000 80 000 eo tantanàna eo. Zany hoe misy mora ihany fa izy io no fahafantarako azy tsy arakaraka ny eritreretan'olona hoe satria manondrana charbon any ivelany ny akamaroan'olona dia zay mahalafo azy, tsy zay fahitako azy. Fa ny fahafantarako azy dia manorana foana tany an'iziny roa volana sy tapany. Dia tsy mahamaina charbon mihitsy n'olona, vitsy zany ny charbon vokatra. Dia zay vokarin'olona dia betsaka nefa ny mitady dia miakatra ny vidy. Dia alana ny tongotra sy tinady io. Rehefa kely ny vokatra dia be mpitady dia miakatra ny vidy. Zay aloha ny lafiny anankiray. Lafiny faharoa, misy koa manao activité secondaire ny charbon. Zany hoe mamboly vary izy dia mijinja vary izy rehefa eo amin'ny volana manomboka avril, mai, juin iny mijinja vary. Amin'iny ny sasany misy amin'ny volana jolay mijinja vary. Dia avelany eo ny raha momba ny charbon. Ohatran'ny fokotanina Carrara zao dia manao an'izay. Dia misy tsy hitanao mihitsy ry zareo tsy charbon mihitsy hitanao tamin'ny Afrika zao. Dia zay koa anisany satria tsy mamokatra charbon aloha fa maka ny variny any an-tsaha izy any an-tanimbary. Dia miena koa ny vokatra. Fa mino aho fa amin'izao andro fa manomboka miamaina zao hidiny io, hidiny ny vidiny io. Da mety efa manomboka midina ary hoe amin'ny faritra sasany nahita Tananarivo aby. Fa tsy ohatran'ny taloha tsy hoe fahatrana efatra alina, telo alina midina io satria efa mihabetsaka izy efa mahamaina ny andro dia mihabetsaka ny charbon midina ho azy. Efa tsy question hoe resaka hoe misy manao manondrana dia zay mahatonga an'io fa le toetr'andro no mahatonga an'io sy le activité secondaire koa ary sasany fanaovana charbon. Ny fanapana azo ange indrindra kininina io zavatra tsy fanakanana io fa resaka kininina afaka atao jerentsika tsara fa misy ange kininina anaovana reny kitay ety andrenivohitra aty. Dia misy koa sapin ka ny raha mandeha any Fanalamanga nareo zao Fanalamanga anie tsy mbola nampiakatra ny vidina charbon amin'ny sapin. Fanalamanga dia amin'ny 35 000 ny azy ny lasaka ngeda be anankiray kanefa 7 arivo. Dia io nefa ny azona telopolo ngeda be 7 arivo ny vidianan'olona azy any any am-potony any. Fanalamanga mbola voatra ny sapin fa ny olona no tsy dia tia loatra ny sapin mizapany mamovoka fa ny kininina ihany ny tadiavin'olona. Kanefa le mpamokatra amin'ny kininina zay anisan'ny zay rakira amin'ilay toetr'andro. Ka mino fa raha miara-mihodina daholo reo misy tiany hoe mora ny charbon Fanalamanga. Fanalamanga mbola mamokatra hatramin'izao mino fa tsisy olona ntsony io rehefa kelikely. Zay matra mandalo fotsiny io sahala ny zavatra nisy tamin'ny fondasa hoe amin'ny rano be iny dia tsisy ny charbon dia miakatra hatrany 5 alina. Fa avy eo midina ihany izy. Ohatr'izay fahafantarako azy fa tsy resaka mombana hoe misy manondrana zay ny mahatonga an'izy